Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo hihinana ilay tapony indray isika mianakavy androany? Ity ilay tapony, tapena ohatran'izao ilay tapony rehetrarehetra eto. Tsara ho fantatsika fa ny kitso dia mitohy lavalava hatramin'ity rehetrarehetra ity ilay izy eto amin'ilay vatan'ny molotra anankiroa iny, fa tsy dia ilay hoe eto amin'ilay lohany kely anankiray eto akory. Dia andramo tapenana kely ilay tapon-kindy rehetrarehetra iny, ataon'ila ohatran'izao. Izao, raisina mihitsy izany ilay izy dia ahotsakotsana, mihotsakotsana, mihotsakotsana ery. Ahotsakotsana tsara ohatran'izay ilay izy, somary raisina kely izany dia ahotsakotsana na ila ary mahatsapa hoe ohatry matavitavy kely izany, ohatry ahotsakotsako izany. Mandritra an'izay ilay somary mijery an'i madama dia miresaka aminazy hoe ohatry ny ahoana ity indrindra kalapiso, atao mafimafy sa atao moramora. Rehefa reraka ny tanan'ila ilay manotsakotsana kely manao ohatran'izay dia eto amin'ny ka eto amin'ny tapony eto tsinona ilay kitso mifanitsy amin'ity tanan'ila ity dia somary kapokapohy ahetsiketseo kely ohatran'izao indray iny satria ila ilay hoe reraka. Ny tanan'ila anankiray mikitika ny vatan'i madama any amin'izay tany alehan'ila any, na hoe any ambany kibo na ny fe na ny ravinono izay takatr'ila, izay mahafinaritra an'i madama. Dia ampiova ilay somary mitapitapoka mipetipelika manao ohatran'izao ilay izy, na somary atao mikisakisaka manao ohatran'izao, izay arakaraka izay itiavan'ny madama ilay izy, na ilay izy kapokapohana na ilay izy akisakisaka na somary ahodikodina. Aza dia misetrasetra. Izay aloha torohevitra atoroko an'ny lehilahy, aza misetrasetra ialahy satria iny hoditra malefaka kely iny kitikitihan'ny lehilahy. Tsy ilaina izany ilay misetrasetra fa ataovy miadana, tsy maika handeha ho aiza akory ianareo fa maika hatory rehefa avy eo, dia ataovy miadana ilay izy arakaraka izay itiavan'i madama. Ary andria koa ry kala princesse mba miresaha hoe ohatry ny ahoana no tiako atao mafimafy na atao moramora eo amin'ilay itiavako anazy mihitsy izay. Ho an'ny lehilahy ilay rehefa ilay milelaka eo dia mba ampio dokam-barotra e! Tena mahafinaritra anay akia minono an'ity isan'andro, sao dia mba ito mihitsy akia sakafo hohaniko isan'andro e! Tena matsiro be akia izy izany e! Tena tsy foiko mihitsy akia ity sakafoko anankiray ity. Ampio dokam-barotra ohatran'izay amin'izay ny vehivavy mba mazoto sahasaha hoe miaraka amin'ialahy. Mazotoa. Dia mino aho fa hahay hanotsana sy hanetsika amin'izay ianareo manomboka androany an!